Ampifaliana indray ny harahabana antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Korana Moraly amin'ity androany ity. Tahaka ny efa mahazatra dia misy indray ny korana ifanaovana amina vahiny hafa indray izany androany. Izy valo mianadahy vahiny hafa indray. Aleo zareo aloha ny hilaza hoe inona indray ny lohahevitra entiny hikoranava, hikoran, inona moa izany? Ikoranantsika eto e! Eny ary iza ny hiteny? Faly miarahaba ny mpikarakara ny fandaharana dia miarahaba antsika rehetra mandray anjara amin'ity dinika ity dia miarahaba ny mpihaino rehetra any an-tokantrano sy mpanaraka ny RTVHFF. Ny lohahevitra androany moa dia ny toe-tsaina izany hoe ny toetran'le saina ao anatin'le lohanao mihitsy, lohan'ny olona tsirairay Ka tsy maintsy ao anaty loha kosa aloha ny saina e. Toetran'le saina izany hoe mizara roa izy io izany amin'ny ankapobeny hoe na misy toetra ratsy ny ao amin'ny sain'ny olona na misy toetra tsara, misy koa nefa ny atao hoe antonontonony e, dia atao hoe mizara telo izany, izay ny atao hoe toetran-tsaina. Misy toe-tsaina antonony, misy toe-tsaina tsara, misy toe-tsaina ratsy, hafa kely ilay lohahevitra toe-tsaina. Azo fantarina ve aloha hoe inona nahatonga anareo nisafidy an'izany lohahevitra izany? Nahatonga anay nisafidy an'izay moa izany dia le eny amin'ny fiarahamonina izany ny toe-tsaina, be dia be izany ny toe-tsaina eny amin'ny fiarahamonina eny, mahita ny Toe-tsain'ny olona aloha izany ilay resahantsika, ny biby mantsy manana toe-tsain'ny olona ka. Ny olona aloha no resahana eto. Dia misy ny toetra ratsy, misy ny manana toetra tsara. Araka ilay voalaza teo. Dia inona tao anatin'ilay toe-tsaina no nahatonga anareo nitsiry ilay hevitra hoe andao hiresahana ao anaty korana ny toe-tsaina? Ny tena hoe voalohany aloha miarahaba ny mpanatontosa ny fandaharana, miarahaba antsika rehetra, miarahaba ny mpihaino an-tokantrano ihany koa. Tian'i Ba koa ny hiarahaba fa aleo aloha izy hiarahaba ary e. Miarahaba an'i Riana manolotra ny fandaharana dia miarahaba ny Tsika rehetra eto amin'ny fandaharana sy ny mpijery, mpihaino any an-tokantrano any. Tohizako izy teo hoe mampiavaka sy ilay hoe ilay toe-tsaina hoe ohatran'ny ahoana marina ilay toe-tsaina. Ny toe-tsaina dia efa vao nisy nambaran'i Feno teo hoe ao ny toe-tsaina tonontonony. Ao ny toe-tsaina izay mety hoe ratsy, ao misy ny toe-tsaina tsara. Ny ho anà manokana izao an, ny toe-tsaina dia miainga any anatin'ny saina, izany hoe ny sainan'ny olona anankiray no mamaritra an'izay toe-tsaina izay. Izay izao famaritana izay dia ny filazana ny karazany izay, fa ny tiako hanontaniana hoe le tena nisintona anareo inona izany no tianareo hahatongavana hoe aleo toe-tsaina no resahana, misy tsangan-tanana nisinjo, hitsinjo. Voalohany aloha miarahaba an'i Madame Sriana dia miarahaba antsika rehetra eto amin'ny plateau. Nahatonga anay nisafidy an'ilay hoe thème izany hoe toe-tsaina satria ny toe-tsainan'ny olona no mamaritra ny fandrosoana eo amin'ny fiaraha-monina sy mamaritra ny zavatra misy rehetra eny amin'ny fiaraha-monina. Misy ny hoe fandrosoana mankany amin'ny tsara, misy kosa ny toe-tsaina ratsy mitondra mankany amin'ny fikorontanana, faharatsiana, ohatr'izay ilay. Hay, zay zao izy mazava tsara mantsiny. Meo amin'izay ary hoe le karazana toe-tsaina hitanareo dia afaka azavaina ve? Ya, miarahaba an'i Madame Siriana dia miarahaba. Miarahaba an'i Basolo matetika ny vahiny. Eny tompoko eh. Dia miarahaba antsika eto amin'ny plateau dia miarahaba ny any an-tokantrano any mpanaraka ny RTVSFF. Dia azafady hoe adinoko kely le fanontaniana teo. Le hoe. Inona avy le karazana toe-tsaina? Le karazana toe-tsaina zany a dia misandrahaka amin'ny toe zavatra maro mihitsy io. Izany hoe be betsaka zany, betsaka isan-karazany. Fa ny nosinganiko manokana eto zao a dia hoe toe-tsaina ratsy. Ny toe-tsaina ratsy a dia misy ny koa ny toe-tsaina tsara izay avoaka eny amin'ny fiaraha-monina eny ka mahatonga ny hoe tsy fandrosoana na fampandrosoana zany izay. Azo fantarina ve hoe ohatriny aho raha tena jereko izany izao ilay tanjonareo amin'ilay lohahevitra dia. Hiteraka fampandrosoana ilay tanjonareo, izay? Izany hoe hanova ny toe-tsaina ho any amin'ny fampandrosoana. Nareo koa tsisy hoe ivelany ngamba ny fahasamy ato amin'ny Aosoa an? Ie. Fanontaniako ary hoe ohatry ny ahoana ilay hoe toe-tsaina ratsy tianareo hovaina fa miteraka tsy fampandrosoana? Miarahaba ny mpanolotra ny fandaharana sy Riana, miarahaba antsika eto amin'ny plateau ihany koa. Miarahaba ny mpihaino sy ny mpijery any an-tokantrano any. Ilay toe-tsaina ratsy tiana voizina betsaka. Ohatra hoe toe-tsaina mihatsara velatsihy, tsy hitanao ivelany izy fa ao anatiny ao. Ny toe-tsaina ratsy ihany koa dia fana- fa- fanapotehana fiainana olona anankiray ohatra. Izay ilay hoe toe-tsaina ratsy. Izay aloha izao karazany roa. Misy ihany koa ohatry ny hoe eny amin'ny fiaraha-monina eny izao, misy izy izao hoe efa manan-karena ilay olona, dia nefany izy tsy mijanona amin'izay harenany izay fa mbola mitady ny hevitra hampanan-karena azy. Dia mitady zavatra ratsy, zavatra ratsy no ataony. Toe-tsaina te hanan-karena. Toe-tsaina te hanan-karena any. Mampandroso kosa anie ny manan-karena ry Bako e. Ie, mampandroso ny manan-karena fa le harena nefa azony avy amin'ny toe-tsaina ratsy ilay izy, zavatra ratsy ny anaovany azy. Miarahaba antsika rehetra tsika rehetra mikorana eto androany dia miarahaba ny mpanolotra ny fandaharana ihany koa. Raha amiko manokana izany ny Ilay toe-tsaina, izany hoe ny toe-tsaina ratsy a, jere, izy izao ohatra hoe manao, mety misy mihatsara velatsihy izany e. Toe-tsaina ampitako voalohany izao anareo eto amin'ny plateau hoe mba mijery caméra kely rehefa mba rehefa mba mandray fitenenana. Dia izy izany ny tanjony a, ny tanjon'ilay manao toe-tsaina ratsy, hamotika anao, hanimba ny fiainanao, Sady tsy tia anao koa izy dia mialona anao, mialona anao koa izy indraindray. Sady mankahala anao koa izy izany ny tena marina e. Dia manao toe-tsaina ratsy aminao. Miarahaba an'i Sriana dia miarahaba antsika rehetra eto amin'ny plateau. Ny ahy indray izao ny toe-tsaina ratsy andrasako anazy, ny hitako hoe Ny hitanao sa tsy anananao sa anananao? Tsy ananako izany, tsy ananako. Tia tena dia tsy tia tsy tia namana fa manambanimbany, manambanimbany namana dia tia tena, tsy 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 te ho ambanin'ny hafa izany mihitsy izy e, fa tena te ho ambony foanany. Izay izao no tena hitako hoe toe-tsaina tena mibahana eo amin'ny eo amintsika, eo amin'ny rehetra rehetra, eo amin'ny olona rehetra. Misy toe-tsaina, misy koa toe-tsaina hoe tsy tia tenitenenina izy na misy zavatra tsara zao. Anisany ve enao? Tsy anisany aho tompoko. Ny zavatra misy mantsy raha hoe eo amin'ny olona izay mihaona, olona manodidina, eo fiaraha-monina zany dia na na zavatra tsotra ara ny itenenanao olona anankiray dia matohana anazy izay fitenenana izay. Aretim-po ngamba izany fa tsy toe-tsaina. Eny, mety hoe misy, satria ny olona rehetra izao hoe misy karazan'izay aretim-po izay, manana an'izay aretina izay manokana izy an, fa misy ihany koa, fa misy an, fa misy ihany koa ry anà an, tsy manana an'izay aretim-po izay fa tena hoe na olona matanjaka be, olona hitanao hoe tena ao tsara ny ifampiresahanao, itenenanao eny amin'ny tontolo rehetra eny an, fa hitanao hoe mora tezitra izy an, Tsy mora misafoaka moa zany le hoe misafoaka tonga de maneho an'le fahatezerana izy nefa zavatra mety tsotra ny teneninao hoe ah ty kosa mba tsy mety fa ty mba ataovy ohatran'izao ty de sarotra zany ny itenenana anazy satria izy miteny hoe za aza tenitenenina tsy mety amiko ilay tenitenenina nefa fitiavana le itenenana zany hoe misy karazan'olona zany miaina ohatran'izany. Ny ahy indray izao ny eritreretiko hoe satria hoe aretim-po ilay izy dia nefa ilay fo mifandray amin'ny saina dia io fo io foana no mitondra ny sainao. Dia dia ratsy saina ihany izany raha ohatra hoe bedesina ianao ka tsy mahazaka an'ilay fibedesana. Ohatr'izay. Ny toe-tsaina izany an, dia ao aminao aloha izany ilay izy, ao amin'ny sainao izy, ka io sainao io izany, ianao izany no tokony hahay handanjalanja, mahay mitondra ny fihetsika Hoe mba ataonao. kelikely fotsiny ilay ratsy? Aa, mba tokony mba hainao kosa ny hoe ity zavatra tsara tokony ho ataoko. Raha sahala amiko izao aloha dia tsy tafiditra any amin'izany lafiny ratsy izany Satria raha vao hoe mihitsy. mandanjalanja manko dia samy atao izy izany fa mba lanjalanjaina izany. Hay le fandanjalanjana le izy ve? Aa tsy amin'izay le izy ka. Tsongoloka teny be ve za? Lasa zay ny tsongoloka teny be tsy ry ana fa le izy a tokony hoe hainao zany a no tsy ho tezitra. Tsy tokony ho mora tezitra zany ny olona manana toe-tsaina tsara. Zay le izy, zay no tiako hazavaina zany, tsy tokony ho mora tezitra ny olona manana toe-tsaina tsara fa tokony ho calme, zay le toe-tsaina, mibaiko ny fonao zany ny sainao, zay. Ka raha am'zay, raha am'zay hevitry Mpasolo Za zay zao nefa mora zao hoe. tezitra. Ka zay mihitsy zay mihitsy no saika hoteneniko teo hoe hoe tsy mora tezitra fa nefany an misy ny olona afaka mihatsara velatsihy mihitsy izy aminao de tsy mitondra zavatra tsara mihitsy nefany ao anatin'izay satria tsy tazanao le fihatsaram-belatsihy fa izy nefany an tena calme be tsy mora tezitra aminao izy am'zay am'zay fihetsiny zay fa mihatsara velatsihy nefany izy fa izy mankahala anao fa izy tsy mora tezitra aminao de mety tsy azo hitsarana an'le olona zany zay am'zay am'zay famaritana izay. Eto moa izany nareo no tena tianareo hampita ao anatin'ilay toe-tsaina ilay hoe hiteraka fampandrosoana, tsy izay? Izany hoe ilay toe-tsaina tsara. Mazava ho azy izany fa ny toe-tsaina ratsy miteraka tsy fampandrosoana. Rehefa miresaka hoe tsy fandrosoana dia miainga amin'ny tenany aloha dia miretraretra. Izany hoe sady tsy miteraka fandrosoana ho an'azy ilay izy, tsy miteraka fandrosoana ho an'ny retraretra. Dia izay toe-tsaina ratsy miteraka tsy fampandrosoana izay izany le tena tiantsika asongadina be mihitsiny hoe toe-tsaina manao ahoana, le toe-tsaina ohatry ny hoe noteneninareo teo izao hoe mialona, tsy tia tenenina, mazava ho azy aloha tsy tia tenenina, tsy tia atoro mantsy izany fa teritery be izany ny fandraisako an'izany hoe nenazy ihany nenazy, dia eo ihany koa ilay hoe mialona, mbola nenazy ihany koa nenazy. Dia lasa mamingana olona. Izay izany ny fandraisako an'ilay hoe toe-tsaina ratsy an. Dia mety ohatr'izay koa ilay tian'i Basolo avoaka amin'ilay hoe lasa mora tezitra kely. Fa nefany an, fa nefany an ny toe-tsaina ratsy an, amin'ilay resaka hoe mora tezitra an, misy mantsy mety hoe toe-tsainy indray an, vao mahita zavatra tsy mety dia mora tezitra. Za zao tena mora tezitra. La raha Basolo zany mitsara anah, ratsy be ny toe-tsaiko zany aloha hatreto zany zao. Dia zay le tiako tenenina an'i Basolo hoe mety zavatra hafa no tian'i Basolo avoaka amin'ilay izy hoe sa? Ie, marina aloha izany. Fa ny tiako lazaina amin'le izy Misy mantsy efa fankahalana le mora tezitra ndray, ohatran'ny hoe vao miteny anah Fahaizana mandray zavatra zany an, zay no tiako ho tenenina satria raha manao zavatra manafintohana anah koa ianao de mora tezitra fa le tiako lazaina zany hoe fahaizana mandray an le zavatra mety hoe tenenin'ny olona ohatra, ohatra hoe miteny zavatra mahasoa anao le olona de tsy tokony mora tezitra ianao. Zay le izy satria mety hoe mifanohatra an'le zavatra eritreretinao zany le zavatra tenenin'le olona nefa ny mahasoa anao a de tokony ianao zany hanana toe-tsaina hoe hay handray hay hanavaka hoe ahoana zany tenin'izany olona zany, mahasoa anah ve zany, mampandroso anah ve zany, zay le tiako lazaina. Amiko indray zany a, Le toe-tsain'olona anankiray an, miainga aminazy ihany io, izy tenany ihany izany aloha no miainga voalohany hoe ratsy le zavatra ataony na tsara ny zavatra ataony. Dia ny olona koa nefa tsy azo faritana hoe jerena ivelany hoe ah tsara toetra be iny olona iny an, dia tsy azo faritana amin'izay izy hoe tsara iny olona iny fa mety izy manafina ny toetrany izy izany. Ao anatin'izay, mody asehony anao ivelany hoe tsara izy, nefa rehefa jerevanao any amin'ny fiarahamonina izy tena olona tena faran'izay ratsy indrindra izy ao amin'ny fiarahamonina. Zavatra efa hita manko izany eny amin'ny fiarahamonina eny. Aleo aloha tsinjo ampitenentsika mikofokofoka be fotsiny izy fa tsy mety miteny. Mahakasika an'ilay hoe hitondra fampandrosoana ilay toe-tsaina, ilay hoe toe-tsaina tsara. Dia inona izany ilay toetrana ratsy satria ilay izay ilay tsy mampandroso. Teny tsara voaloha aloha izao mijery camera. Ein. Ny toe-tsaina ratsy izany an, be da be mahatonga tsy fampandrosoana, ohatra izao zavatra hita any amin'ny fiarahamonina eny matetika resaka fitiavan-tena dia tonga any hatrany amin'ny hoe kolikoly, fanambonian-tena moa izany ao anatin'izay koa. Ny kolikoly izao anisan'ny zavatra iray ao anatin'ilay toetsa ratsy, toe-tsain'ilay olon-lehibe manana fahefana kely dia manampatra ny fahefany, tsy ohatra, ohatra izay. Tsy mampandroso zany. Tafiditra Fa tsara zavatra le mampandroso sujet zany tiako zao a. tenenina fa tsy hoe za. Ny zavatra hoe mampandroso zany a, de ilana ny toe-tsaina tia tena, ohatra zany. Satria kolikoly zany zao anisan'ny fitiavan-tena zany raha tsy mamehy kely ianao ohatra any amin'ny birao mpanjakana ireny. Ka io koa nge ry Tsinjo, raha tsy mamehy kely ianao dia tsy ho vita mihitsy koa ny zavatra ataonao e. Ka zay le tsy fa le zavatra toe-tsaina tsy mampandroso Zay zany zay. hoe toe-tsaina ratsy. Satria raha te handroso zany zao ny olona ray de zao, tsy maintsy mba manaraka ny zavatra zay izy, ohatra miditra birao tsika e, samy maika ny olona ray, ny zavatra atao samy maika, samy hampandroso ny tena matoa mankany amin'ny zavatra ray, manao zavatra ray. Ka raha ohatra ka songona ny manam-bola ny sahirana dia tsy handroso mihitsy tsika. Ka le mpiasa birao mihitsy ara no tsy manao an'iny raha vao tsy manome kely ianao amin'izao. Dia normal zay le toe-tsaina ratsy zay. Tsy mampandroso. Be da be mihitsy Raha zany mihitsy miditra izao. birao zao ianao amin'izao fotoana izao a, fa tena hoe miady amin'ny kolikoly daholo izay birao idiranao rehetra rehetra. Tsy dia izay mihitsy ny soratra apetaka zareo. Apetany eo ilay soratra. Nefany ianao an, rehefa hiditra amin'ilay birao anankiray fa tonga dia misy olona anankiray manantona anao fotsiny izao hoe, he, mahavita, vitaiko amin'izao io anona anao io fa omeo an'izao aho. Izay izao dia efa toe-tsaina ratsy izay an, tsy mampandroso. Hoe manambonimbony tena, hoe ohatry ny hoe ny azy irery izany no tiany hiavaka. Fitiavan-tena. Fitiavan-tena, fitiavan-tena azafady. Ie. Tsy ho manokana fitiavam-bola no Ny azy irery no tiany hoe ambony, izy irery no no afaka. Ty taratasy ataonao ty. Za zao mbola ao anatin'le toe-tsaina tia kely zany. Ianao? Hein? Ah za le toe-tsain'le olona fa tsy za ka. Ah toe-tsaina hita eny amin'ny fiarahamonina ange ty resahako ty e. Mba ilana za le satria ny adihevitra moa hitondra fampandrosoana. Ka raha Zay ohatsy koa ny tanjontsika eto. Ay, fampandrosoana. De zay le izy hoe maro, ary zany nefa be da be, be da be mihitsiny. Manerana ny Eto faritra rehetra Madagasikara. mihitsy misy an'izay toe-javatra izay. Na hatrany Na aiza amin'ny na aiza. ataontsika hoe birao majinika moa zany, hatrany amin'ny fokontany, hatrany amin'ny Hatrany amin'ny farany arabe aza lehibe misy. misy Na an, any am-pianarana hatrany ary amin'ny misy. arabe. Ze ale ohatry ny hoe ze ale rehetra misy. Misy ary any am-piangonana misy. Anisan'ny zavatra ohatrany hoe mampalahelo zany, ohatra, misy zavatra ohatra le teneniko teo e, le ianao sahirana, Tonga ianao fa milahatsa, ohatra ataontsika mankany amin'ny faritany zao ohatra eo amin'ny distrika, faritany moa zany? Manao mikarakara taratasina ataontsika hoe za efa moa sôfera dia mikarakara taratasina permis ohatra. Dia ianao an, omeny hoe hatramin'ny 10 ohatra ny fakana taratasy, ataontsika hoe ohatr'izay ohatra fa tsy hoe izay no misy eo. Milahatsa vao maraina be amin'ny firy maraina dia efa milahatsa eo nefa misy olona tonga tonga izy dia miditra any izy dia mivoaka dia mahazo izy. Maka fotsiny. Ohatr'izay. Ohatran'ny hoe tsinontsinona zany zao ny ianao ianao le miezaka eo. Nefa ezaka iny. Ny ezaka nefa no mitondra fampandrosoana fa tsy hoe ny vola. Vola mampandroso ihany fa Ianao ve ny efa ezaka. mpanao gazety sa? Hein? Ah, tsy mpanao Mahay gazety aho fa sa. mamakafaka be mantsy dia mety be. Zavatra hitako eny amin'ny fiarahamonina ilay izy dia izay no tenenina zany fa tsy hoe mpanao gazety e. Za sôfera ny asako fa tsy mpanao gazety. Ankoatr'izay, ankoatr'izay. Ny ankoatr'izay an. Ny toe-tsaina ratsy koa zany zao no ohatra ny hoe ny tenenina teo hoe fiarahan'ny fialo- fialonana. Fialonana dia anisan'ny tsy mampandroso mihitsy satria nahoana? Raha mahita zavatra tsara ianao, tokony alaina tahaka, fa tsy avy ianao dia hanao kasiparana an'iny. Nefa ny fialonana matetika tsy misy hoe fialonana mankany amin'ny tsara zany fa manao kasiparana foana ny zava-misy. Famonoana mihitsy ary. Dia tsy fampandrosoana zany. Ny olona, zay zany le hoe toe-tsaina ratsy tsy mampandroso. Be da be zany ny toe-tsaina ratsy tsy mampandroso, fialonana, tia tena, tia kely, tia kely zany raha ohatra ataontsika hoe misy olona roa miara-miasa fotsiny, amle hoe tia kely no tiako tenenina eo, raha misy olona roa miara-miasa, ary raha ohatra hoe miara-miezaka izy, miara-mieza, tokony hoe zany raha misy raha miara-mandroso izy zany raha miara-mandray ny vokatra azony eo, fa raha misy tia kely eo de lasa ndray mandroso ndray tsy mandroso, ary rehefa tsy mandroso le ray de mety hialona koa, de mety hamingana ndray de hamono ndray de lasa tsisy fampandrosoana zay. Fa raha manana ilay toe-tsaina tsara zany izy hoe miara-miezaka, mifanampy an, dia lasa mandroso ho azy ilay izy. Ary izay ilay tanjona hoe elana ny toe-tsaina ratsy, tia kely, fialonana, inona koa? Fanamboniana, fihatsaram-belatsihy, ny fitiavan-tena, izay moa tena izy. Raha hoe hampandroso, raha hoe hampandroso an, raha hoe hampandroso izany dia ilaina hoe any amin'ny zavatra kely indrindra eny amin'ny fiaraha-monina eny dia efa elana ilay toe-tsaina ratsy. Izany hoe ohatra ianao izao hoe milahatra bis dia misy izany milahatra eo efa voalahatra hoe ity ny voalohany ity, avy avy any nefa ny sasany dia lasa misongona. Miheverina izany hoe zavatra kely nefa ny amin'izany zavatra izany dia efa mitaratry ny hoe mampiempotra sy ny mampandroso izay zavatra izay. Fitiavan-tena ny azy. Fitiavan-tena. Ny fitiavan-tena izany dia tsy tokony ho atao, ny zavatra kely indrindra eny amin'ny fiaraha-monina hoa raha ohatra ka hitanao hoe. Tia zavatra ratsy de le izy moa za efa mahay an'le izy hoe tia ratsy de tsy ataoko e. Fa ampitako any amin'ny olona any amin'ny fiarahamonina any zany le izy. Satria ianao ve raha mividy zavatra fotsiny ary ianao, mividy zavatra eny an-tsena eny de avy any ianao an, eo zany misy hoe samy mividy zavatra eo amin'ny épicerie eo, de avy avy any ianao de ny anao no tonga de vao tonga ianao de ny anao no alefanao le volanao hoe ty anaovana zao, anao vary roa kapoaka ohatra, nefa anie nisy efa teo alohanao, hitanao teo aloha teo, de tokony ianao zany mba any am'zay zavatra kely zay no heverinao hoe tsy mampaninona zay, nefa anie taratry ny toe-tsaina mampiembotra. Nefa ny ankamaroan'ny olona amin'izao koa anie dia. Za mahita ohatran'izao ihany koa hoe. Idri, n'inona moa? Fintiniko kely aloha le teo amin'ny an'i Basolo ary sy ry Tsinjo satria tena hoe tsara le hevitra. Rehefa tena atao zany ny kaonty, ny famintinana amin'ny zavatra niresahanareo mahakasika le toe-tsaina ratsy dia saika nifototra tamin'ny fitiavan-tena. Fitiavan-tena. Satria ny vokatry ny fitiavan-tena amin'ilay hoe sitrane, sitrane an'azy dia izay izao no nampisy an'ilay kolikoly araka ny tenin'i Tsinjo. Dia ohatr'izay koa ilay filaharana tenenin'i Basolo hoe marina be ilay izy hoe miainga any amin'ny kely mihitsy ilay toe-tsaina, any amin'ny heverina fa kely nefany manimba zavatra be ilay izy satria ohatran'ny hoe ilay milahatra bus teo izao, ahoana tokoa moa tonga dia hoe ianao izany efa adiny roa nilahatra teo fa rehefa tena tonga ilay bus an, Tonga dia ze be sandry no tafiditra aloha eo. Tsy akijery tsony hoe misy mitaiza kely io na misy an'izao fa tena mifanosy, tsisy hoe kilemaina na zao. Zany hoe le toe-tsaina zany tena diso any amin'ny fitiavan-tena loatra fa fitiavan-tena any amin'ny ratsy. Ohatran'izay zany le tianareo asongadina. Dia hatreto aloha zany ny azoko noraisina sy tena hoe voatsipika ao anatin'le adihevitra le korana Dia hoe toe-tsaina tena ratsy dia ny fitiavan-tena. Satria sady manimba an'ilay olona ilay izy, manimba ny hafa. Ankoatr'izay ve mety misy sa hiditra amin'ny tsara indray tsika sa manao ahoana? Ny ampiako kely Soriana, misy misy koa ohatra ny tontolo ohatran'izay mitovitovy ohatr'izay ihany ohatran'ny hoe eny amin'ny tontolo eny amin'ny fiarahamonina eny ohatran'ny hoe maka rano izao ianao eny amin'ny paompy eny an, Dia misy ny eo filaharana efa mandeha ny filaharana bidon miandry ny miandry ny mpamoa-pompy. Zava-misy nefa misy tonga avy any mitondra bidon efatra enina tonga dia nenazy ny voalohany Ohatra ohatran'ilay bus ihany moa izany izay, ohatran'ilay épicerie sy ny sisa ihany. Ary ny tena itiavako be an'izay ohatra namen'i Basolo izay satria le kolikoly efa iarahantsika mahalala iny hoe Efa toe-tsaina ratsy na ho an'le mpanao na ho an'le mampanao an'le izy fa iny zany tonga dia hita mivaingana be hoe zao ny tombony amin'io a, le manome mahazo tombony hoe azony le tadiaviny a, le mandray koa mahazo tombony hoe nanina moa nahazo vola izy fa eo amin'le resaka hoe hividy amin'ny épicerie, amin'ny bus, amin'ny rano, reny zany zao a tsy hitanao hoe iza no anakiray hafa ohatry ny hoe. Raha amin'ny resaka vente angambany izy ohatran'ny hoe offre sy demande e! Tsy haiko manazava azy tsara. Ohatran'ny hoe tolotra sy tinady. Dia iny izany tsy hitanao hoe iza ny azo tombony hoe iny ny afa-tsy le mpilahatra bus. Raha le milahatra bus no raisintsika dia ze azo ze ahafahany mahazo an'le bus tombony ho an'azy izay fa tsy tombony ho an'le bus izay. Tsy hita mivaingana ohatran'ilay teo izany hoe io ny vola io. Kanefa anie dia hita porofo be hoe Hay kay zany na misy ara ny sandry a, mahay miteny ratsy ianao a, dia mahavita zavatra be. Satria misy ny olona io teny ratsiny io dia entiny ampitahorana fotsiny hoe teny ratsy vararaka be izy avy any dia voa depasse ny ligne mety efa karazany firy. Satria taitra daholo ny olona a, dia le toe-tsain'ny olona tonga dia miforitra vao maheno hoe pratatatata ty avy any dia miforitra mikisaka daholo, gaigy iny, gaigy iny. Efa nisy tonga ao mipetraka tsara izy rehefa azo ny seza. Zay no tiako tenena hoe tena ratsy ilay toe-tsaina hoe mbola fitiavan-tena fa amin'ny endriny hafa indray izay, tsy amin'ny endriny amin'ny vola fa amin'ny endriny amin'ny sandry sy amin'ny endriny fahaizana miteny izany. Ratsy be izay. Dia misy koa ilay toe-tsaina isirihana ilay tsy tia namana mandroso. Fialonana. Fialonana. Ie, toe-tsaina ratsy koa izay. Mbola fitiavan-tena ihany izany. Ary ny toe-tsaina somary mba. Hiditra kely aho ohatran'ny hoe lasa tsy nareo no miteny ka nareo tsy miteny dia hiteny ako. Le toe-tsaina anankiray tena mampalahelo anah aloha raha amin'ny toe-tsain'ny olona ihany koa dia le hoe izy tsy fantatrao a, fa izy tsy tia anao. Satria tokony hoe mba olona fantatrao zany no tsy tia anao an, dia hoe nisy zavatra nataoko amin'ny bako an, dia sorena aminah bako fa misy zany Olona tsy hainao izy fa izy no mahita anao lava na Zay le mahafantatra noteneniko teo anao. hoe misy olona eny amin'ny fiarahamonina zany an, mihatsara velatsihy aminao izy, miresaka tsara aminao izy an, nefa ianao any ambadika any fosainy ianao rehefa avy eo. Hafa indray mantsy Zay iny hoe le mba izy. hita, zay mihitsy, zay le tsy fitiavana. Fa misy zao ohatra raisiko ohatra hoe mety misy mahita an'i Feno zao amin'ny télé an, fa tsy fantatr'i Feno izy, fa izy tsy tia an'i Feno. Za koa mety ohatr'izay fa tsy maninona aloha zay a, fa hitsikiky foana izy, de nefany izy tsy tia anah fa izy tonga de handeha indray ny let's travel e, io indray ny korana mijery any anie izy, ahoana moa zany tsy nitiavany anah raha tsy hitany aho ohatra, fa le toe-tsaina zany tiako tenenina hoe ohatran'ny hoe to dia Efa fa enao za le matoa aloha hoe tsy mety mahatsapa tena mihitsy hoe ahoana tokoa moa zany olona tsy naninona anah, tsy mifandray aminah, fotsiny zao. De ahoana tokoa moa zany de olona bevohoka mitaiza kely sy sisa fa opaiko fotsiny tonga de tafiditra anaty bus aho tsy milahatra. Tsy mety misy zany le toe-tsaina tonga saina amin'ny olona. Hahatonga anah namerina an'izay de hametraka fanontaniana amin'izay hoe fa nareo ve zany ary a? Raha tonga nitondra an'izay lohahevitra izay eto aho, manana vahaolana ahafahana manova an'izay toe-tsaina izay. Tena misy mihitsy ny vahaolana. Pilina hohanina maraina atoandro hariva sa ohatry ny ahoana? Aleo za aloha niteny aloha e. Aleo za niteny aloha. Ampiteneniko mihitsy ianao fa ianao hoa mahay miteny. Ny vahaolana zany e. Fa mijery caméra kosa e. Ny vahaolana zany raha ohatra ka hoe te hiala amin'izay toe-tsaina ratsy izay ny olona iray. Dia zavatra tsotra kely ihany. Misy ny atao hoe ny ny zavatra ny fihetsika zany, ny zavatra ataon'ny ny toe-tsaina Le zany. vahaolana anao mety amin'ny taona rehetra rehetra a! Ahay, mety amin'ny taona Ahay rehetra kosa. rehetra ka. Ny tsotsotra kely fotsiny anazavako anazy ohatra, ny zavatra fihetsika ataon'ny olona iray a, ny tenenin'ny vavan'ny olona iray a, ny zavatra eritreretin'ny olona iray dia miainga avy ao amin'ny saina satria saina mi-commande ny zava ny vatana iray manontolo. Raha tsy avy ao amin'ny saina tsy afaka mihetsika ny vatana rehetra rehetra, tsotsotra kely zany zay. Tsotsotra izay. Hay. Dia raha ohatra ka zany an, hanova ny saina, ny any aloha tsy possible mihitsy raha hoe ataontsika hoe, satria za efa tamin'ny AOSA zany, dia raha any amin'izao tontolo izao tsy possible, possible mihitsy an, ny afaka ny olona iray ao anatin'izany hoe toe-tsaina ratsy izany Fa satria. possible mijery camera. Hay. Tsy possible mihitsy ny hoe ho afaka amin'izany toe-tsaina ratsy izany ny olona ataontsika eo amin'izao tontolo izao, tsy ato amin'ny AOSA. Satria nahoana? Ny saina, raha ataontsika hoe ohatsotra kely nampianarina izany hoe, ny saina no mibaiko ny vatana, mibaiko ny zavatra rehetra rehetra atao. Ka raha ohatra ka hoe ny olona an'izao tontolo izao tsy mba manana izany saina ratsy tsara izany satria presque misy mibaiko ny sainy amin'ny tsy tia zavatra tsara izany. Porofon'izany ny zavatra ratsy hitantsika eny amin'ny fiarahamonina eny. Eny hatrany amin'ny fivavahana aza manome mampiseho modely ratsy, toe-tsaina ratsy. Ohatra fotsiny izao raisintsika aloha hoe fanambadian'ny lahy sy lahy masinina Tany amin'ny fiangonana ohatr'izany. Izany izao anisan'ny hoe toe-tsaina ratsy satria manimba fiarahamonina. Dia tiako tenenina an'izay izany hoe tsisy mahova an'ilay toe-tsaina ratsy mihitsy na ny hatrany amin'ny fivavahana ary any amin'ny ataontsika hoe tsy ato amin'ny Aosoa. Fa ny fivavahana ihany dia ato amin'ny Aosoa no mahova ny toe-tsaina mankany amin'ny tsara. Satria araka ny fampianarana sy ny zava-misy iainana dia izao, Ny ato amin'ny Aosa rehefa miaraka amin'ny Aosa dia ilay sainao mihitsy no mibaiko ny Fanahy Masina ka hitarika anao ilay amin'ilay marina retsaretsa. Ary rehefa manaiky ho taritina amin'ilay marina ianao dia tsara ho azy ny zavatra avoakanao, hita eny amin'ny fiarahamonina izany, ny zavatra iainanay izany, afaka hitan'ny tarafan'ny fiarahamonina hoe manahoana ireny olona ireny ao amin'ny Aosa izany. Ny naninona nareo tao amin'ny Aosa sa hoe tonga dia automatique zany le izy e? Satria tsy Le azo izy hoe zany. Tonga dia automatique ilay izy satria Automatique mihitsy. ao amin'ny Aosa irery ihany no mandray ny Fanahy Masina ary io no mibaiko. Io no mitarika, io no mananatra, io no mibedy. Izay no mahatonga ny eo amin'ny Aosoa tena mandeha mahitsy satria misy mibaiko ny sainy, misy mananatra ny sainy fa ny eo amin'izao tontolo izao tsisy an'izay fa samy mandeha amin'izay tiany hatao ary tsisy mibedy izy, tsisy mananatra izy fa izay tiany hatao no atao. Dia izay no maha tena hafa mihitsy an'ny ao amin'ny Aosoa hoe Fa kosa misy aloha an'io vita hery batisa ao amin'ny Aosoa ihany vao mibaiko afaka azy. manana an'izany an, hoe raha hoe vita batisa ilay olona anankiray an, Mipetraka ao anatiny ilay Fanahy Masina avy any amin'i Yahoshuah. Dia eo izany, tsy mila hoe miezaka be ianao hoe hay za dia hanao an'izao na hanao an'izao vao vao mahay manao ny tsara, fa tonga dia automatique aminao ilay izy rehefa hoe vita ba- na mbola tsy vita batisa ary ianao fa resy lahatra ao amin'ny fampianaran'i Yahoshua, handray an'i Yahoshua, tonga dia miova ho azy ianao. Raha porofoko aminà izao, za tsinona efa ela. Aa, eny e, ratsy saina be mihitsy aho taloha e, miteny ratsy, ie, tena ratsy aho taloha, fa amin'izao fotoana izao raha misy ny olona mahita an'ahy dia hozy ny olona hoe tena masera ny filazan'ny olona hoe hay lava zipo iny ohatr'izao iny, Ah, ratsy saina masera, ratsy saina be ireny fa dia mahatonga an'ahy miteny an'izany tsinona hoe afaka hijoroako vavolombelona mihitsy ny zavatra niainako izany e, tena hoe raha tsy tato amin'ny Aocha za angamba dia efa tsy haiko intsony izay niafarako a. Fa tena hoe ato no misy ny tsara e, tena hoe tsy mba manana saina ratsy izany ianao ato amin'ny Aosoa fa tena tonga dia hoe tsara foana izay zavatra ataonao. Dia misy nefa ny olona torianao an'izany any ivelany any hoe ao amin'ny Aosoa ihany no misy ny tsara dia tsy mino ny olona, ao amin'ny Aosoa ihany no manafaka ny fahotana tsy mino ny olona fa hoe aiza koa nisy an'izany e, tsy possible izany fa tsy maintsy tsy misy olona marina izany na dia iray ara fa mpanota daholo satria ry zareo efa tsy ananan-dry zareo ilay izy dia normal be izy raha teny an'izay e. Toe-tsaina ratsy foana. Sady ianao ihany vao tafiditra ato amin'ny Aosoa izany ianao tonga dia tsy na vao misoratra na vao misoratra anarana ary ianao dia efa tonga dia hoe ao aminao raha ohatranà izao taloha tena hoe ratsy saina e. Be teny. Paozipaoziny mihitsy an! Tena hoe tompony. Be teny ratsy, tsy tia Tamin'ny mbola tsy tato moa izany tamin'ny mbola tsy tato izay. Fa rehefa vao nanomboka nanoratra, vao mbola vao niditra tato kelikely ary aho dia efa tonga dia tsy haiko, tsy haiko mihitsy na nanao pataloha izany ary tonga dia tsy haiko. Io izany dia izao e, izao no tena marina amin'izy io a. Tsisy marina izany izay fa izao no tena marina. Za ve aleo kely aloha, aleo aloha za fa hiteny kely aloha. Fa io zany aloha, io nge dia zao e, ohatra hoe tany mbola tsy tamin'ny Aosa za dia mahatsapa mihitsy ianao hoe tsy mety iny zavatra ataonao iny fa mbola averinao ihany iny amin'ny manaraka rehefa inona io? Le manao zavatra ohatra hoe za zao zao dia raisiko ohatra mihitsy hoe za manokana. Tena mila gafy, mila vaniny aman'olona ary manao ratsy aman'olona mihitsy, tena hoe manao izay manafintoha an'olona ary tena tezitra ny olona. Tsapako mihitsy hoe ary tsy mety ihany iny ataoko iny fa amin'ny manaraka iny dia averina ihany. Fa rehefa tonga tato amin'ny Aosa dia mahatsapa mihitsy hoe ah tsy tokony hanao an'izany na mbola voatady eritreritra fotsiny hoe ataoko an'izao ity olona ity, tonga dia misy miteny ianao hoe ah tsy manao an'izany ianao fa manjary tsy mety amin'ny Aosa izany an. Dia tonga dia mijanona automatique ianao satria Dia mahazo fihany ve ianao amin'ilay misy miteny sa lasa forcé? Tena mahazo fihany. Ampitahorin'ilay Za aloha satria za zay, aleo aloha za hiteny aloha satria za zay izy zany an. Aleo aloha za kely vao teny. Satria mantsy hitanao hoe hoe misy miteny dia sao dia ilay hoe misy miteny fotsiny dia tsy fidiny izany. Aa, henoy tsara kely aloha. Mihaino anie za matoa za. Le izy zany an, le izy zany hoe misy miteny. Fa somary ohatrany hoe gaga kely ihany aloha ianao sady ohatrany hoe somary anona kely fa avy eo misy saina mitarika anao mihitsy hoe raha nanao an'iny zavatra tsy mety iny ianao dia zao aby ny zavatra sahaza anao na fifalianao miala, tsisy zavatra tsara ho azonao intsony avy eo dia mahatsapa ianao hoe oh soa fa teo iny. Dia izay ilay izy. Tena miavaka be mihitsy izany rehefa ilay miaraka amin'ny Aosoa satria. Indray aloha Basolo fa Basolo tena nitapenan'ny tsinjo mihitsy. Tambaran'izy mirahalahy mihitsy fa mba hiteny aloha. Ny tena marina raha hoe forcer-na zany kosa aloha an! Raha sahala amin'ny toe-tsaiko, za manana toe-tsaina tsy azo tenenina Mazaka zany. milahatra bus amin'izay zany? Za ko tena mandefitra mahintsy aho raha ohatra hoe tena raha resaka ohatran'izany. Fa raha ohatran'ny. Tsy andeferako kosa aloha raha ohatra hoe zavatra marina ohatra hoe fitorian'ny fampianaran'i Yahoshua dia tena hoe atao tsinontsinona, tsy mandefitra amin'izany aho, fa raha resaka hoe filaharana bisy aho, mandefitra satria tsy maintsy ho tafiditra ihany anefa, fa tsy hitako izay fitiavan-tena tokony ho atao ao, fa tena le izy, ny fial- ny maha- ny mahatonga an'le olona hoe tsy mahay manao ratsy intsony ato amin'i Yahoshua an, dia tena le Fanahy Masina mahintsy izany no tena. Mahay mitondra zavatra tsy takatry ny saina hoe ahoana le izy fa tsy misy hoe mi-forcer-na io, tsy misy mi-forcer an'izany io a! Raha sahala amiko aho hoe forcer an'izany ohatran'ny tsy mety amiko izany, tsy mety amin'ny saiko mihitsy Lehilahy ohatr'izao no Ahoana ahoana moa no forcer-nao fa le izy hoe mandeha amin'le fitondran'le fanahy zany, le fitondran'le fanahiko anie marina. Dia tena iny kosa maharesy lahatra anah hoe ty kosa marina, ty kosa ny rariny, ty ny marina, zay zany le izy, ty zany no tokony handehanana, de zay no tsy ahavitako an'le hoe toe-tsaina ratsy, satria le toe-tsaiko zany no tena efa hoe. Volavolaina ao amin'ilay fanahy fa tsy ho any amin'ilay nofo intsony. Fa ireny le fialonana sy ny karazan'ireny le toe-tsaina ratsy ireny manko an, mbola fisainan'ny nofo ireny. Mbola fitiavan-tena izany, mbola fisainan'ny nofo daholo izany. Fa ny ato amin'ny Yahosoa kosa aloha, tonga dia avahako mihitsy hoe ato amin'ny Yahosoa, ao amin'ny fanahy ny olona. Ary amin'ny zavatra fahatsarana daholo ny hitako. Porofon'izany hoe za eto e, tsy tsy hijoro eto amin'ny télé eto aho, fa tiako ary ireny le olona le mahafantatra anah taloha ireny mba mahita anah amin'izao, mba mahita anah amin'izao hoe ahoana tokoa izany fahatsarana izany, satria asehoko eny amin'ny fiaraha-monina eny ny anah, ohatra hoe na izany milahatra bus izany, na izany mividy zavatra amin'ny épicerie izany. Ary za koa tsy hanao kolikoly rehefa misy zavatra ataoko. Asehoko eny daholo zany le hoe famarinana rehetra. Ny tokony hipetraka. Satria fahotana manko no nodiovin'i Yahosoa teo amin'ny hazo fijaliana, dia raha miala ny fahotana dia ny famarinana an'izay zany no ao, ka ahoana moa tena mety tsy mety amiko. Za zany taratra mihitsy aho hoe io ah le taloha, le taloha taratra ianao zany. Tena olona iharan'le zavatra ratsy Asehoy ny hatsarany eo Za za raha ohatra hoe amle milahatra pop reny a, za kosa tsy mety aho hoe za ve mitondra, tamza moa nenay tam mbola daba taloha, taloha daba ohatrohatran'zany, tsy mety aho raha ohatra hoe hilahatra eo aho. Za kosa ve be sandry aho de ahoana no hilahatra eo kosa fa mba tonga aho de mba manova aloha, zany ny toe-tsaiko taloha zany mba tonga mba zay le izy, fa am'zao kosa tena tsy mety amiko ndray raha ohatra hoe misy olona milahatra eo a ka mbola hoe io aho be sandry de aa tsy manao an'zany. Hitanareo mba zavatra tiako tenenina hoe am'zao fotoana izao zany tena hoe sambatra zany ny olona na ny mpihaino any an-tokantrano a, na ze maheno antsika zany tena hoe sambatra ny olona amizao satria ny fampianarana zany amizao a de tena hoe mazava be mihitsiny zany, fampianarana Osha zay ambassadeur ny Osha Ziadia Elia tena hoe sambatra satria porofoko zany tamin'ny andronay natao batisa tamin'izany a tsy mbola nisy fitoriana an'izany hoe afaka amin'ny fahotana zay miaraka amin'io Yahoshua io. Tsy mbola nisy an'izany fa amin'izao a, tena hoe mazava be mihitsy le fa le fampianarana dia tokony ho eritreritra izany ny olona hoe hafa mihitsy izany fa tsy mbola nisy niteny an'izany hoe afaka Taloha moa izany hoe tanteraka. Taloha hoe tanteraka, Ka tanteraka afaka amin'ny fahotana ihany. Fa tiako tsindriana zany hoe tiako hisokatra zany le olona. Ny tiako tenenina zany hoe taloha tena tsapa mihitsy le fampianarana Yahoshua hoe automatique any aminao le izy, tonga de henonao mihitsy hoe nandray ny Yahoshua ianao de satria raha ny tenenina hoe lasa tanteraka, lasa masina ianao rehefa mandray an'i Yahoshua, de enao zany niditra tao amin'ny Yahoshua fa tsy azonao akory ny dikan'izany hoe hay kay tsy manota intsony fa rehefa hita tamin'ny vatanao le izy vao gaga ianao hoe hay tsy manota Toe-tsaina ihany koa koa ny fahaizana mihaino a, fahaizana mamantatra. Toe-tsaina le fahaizana mihaino a, de toe-tsaina ny fahaizana mamantatra. De zay le toe-tsaina fahaizana mihaino sy mamantatra zany a, Ataoko fa fampianarana mazava be nge io e! Tena tsisy kilema mahintsy, heno samy miheno ao daholo. Fampianaran'i Yahoshua io, tsindriko tsara. Raha ohatra mantsy olona vao mihaino dia tsy azony hoe fampianarana inona ilay izy. Fa tena mazava tsara ny fampianaran'i Yahoshua, hatramina virgule ary hitanao hoe fanahy sy fiainana ilay teny fampianarana Zay tena ao amin'ny mahatsara Yahoshua. zany e. Zay Zavatra tena hoe tsara hanamafy. le Ato amin'ny Yahoshua miaraka irery amin'ny ihany Yahoshua izany tena satria misy ato toe-tsaina amin'ny tsara. Yahoshua irery ihany no misy izay fahatsarana zay. Satria tany ivelan'ny tany ianao an, tsy hitanao mihitsy izany hoe toe-tsaina tsara izany e, tsisy miteny izany ianao no Nareo moa izany mamerina miteny foana hoe fampianarana fampianarana dia tsindrintsika aloha any mpihaino hoe fampianaran'i Yahoshua le teneninareo. Fanontaniako amin'izay ary hoe nareo ireto izany mipasipasy le resaka hoe nareo ireto ve izany efa hoe olona satria toe-tsaina le lohahevitra dia hiverenantsika ihany aloha le lohahevitra hoe efa manana ny toe-tsaina hoe tanteraka Sy toe-tsaina tsara. Tena manana izany. Tena za manokana za. Tena efa manana. Aleo aloha za aloha hiteny indray aloha. Tsy maninona. Raha ohatra anahy manokana zany zao an, ah tena manana an'izay satria za zao raha Aleo aloha ataontsika, ianao hiteny a. za zao sôfera, dia indraindray manao receveur, fa za tena mitsinjo tena raha jerena zany ataontsika eny amin'ny asa eny an, Tena mitsinjo ny olona ke kilemaina sy voabe vola zay ilay izy. Tena jereko mihitsy zany na misy olona matanjaka be reny tonga dia teneniko izy hoe mijanona aloha ianao fa aleo reto olona reto mba mitsinjo an'ireny za tsy mampalahelo ny olona mitaiza kely. De ohatr'izay le izy. Ah dia fanontaniako hoe avy amin'ilay fampianaran'i Yahoshua izany no nahatonga anareo lasa nanana an'izay Fampianaran'i Yahoshua mihitsy an. Satria ilay izy an, tsisy formule arahana hoe izao no izao no tokony atao mba hanana toe-tsaina tsara na hoe izao. Aiza no tsisy formule? Tsisy hoe lalàna arahana izany hoe ity no nomen'ilay nomen'ny ambasadaoron'i Yahoshua hoe Kanefa hoe avy amin'ilay arahana hoe reto sy fampianaran'i reto Yahoshua. manana toe-tsaina tsara. Ilay izy avy amin'ny fampianarana, fa rehefa mihaino fampianarana ianao dia mandray an'ilay Fanahy Masina tamin'ny batisa iny dia iny no mitarika anao fa tsy hoe omena teny ianao hoe izao no arahanao mba hanana toe-tsaina tsara, tsy hainao faritana izany ilay toe-tsaina tsara fa iny no mitarika anao sy mampianatra anao amin'ny lalan-kalehanao rehetra eny. Dia rehefa mitady hanao Ny ahy zao le hoe resaka hoe toe-tsaina, ny olona amin'izao zao raha mitodika kely ho amin'ny hoe ny mpijery aho zany sy ny mpihaino, Ny olona zany Dia ary amin'ny caméra zareo. Ny mpijery zany, ny olona zany miezaka ny hoe toe-tsaina tia fivoarana, tia tia karokaroka, tia mitady zavatra mandroso, hoe tia zava-baovao, ary zany ny olona tena tia zava-baovao amin'izao. Nefa raha jereko zany zao ny fampianarana eo sa zany azo lazaina hoe vaovao raha amin'izao fotoana izao satria vao ataontsika hoe 40 taona lasa raha tsy 2000 taona nisy devoly foana teto a, 2000 taona ny fampianarana, 40 taona zay nitoriana ny ambasadaoron'ny samy fampianarana eo soa. Azo lazaina hoe vaovao. Tokony any zany no mitodika le toetsain'ny le toetsain'ny olona hoe tia karokaroka manko. Tokony mba ho any zany ny liana makany ianao sy mihaino any ary mamantatra ny zava-misy satria zao zany raha jerena ny zava-misy ataontsika hoe fiarahamonina zay efa hitanareo vavolombelona na ny tenako manokana dia azonareo jery tarafina amin'ny fiainako rehetrarehetra ny hoe manahoana fa betsaka ny olona maka tahaka ny zavatra ataoko. Dia nefa lazaiko anao. Dia tena hoe raha hoe tia tsaina toe-tsaina tia handroso izany ianao an, dia tsy maintsy manaraka ilay toe-tsaina mankaty amin'ny Yahoshua ianao, manaraka ny fampianaran'i Yahoshua dia mandroso ho azy ianao rehefa manaraka ny fampianaran'i Yahoshua. Ianao mieritreritra hoe tokony hisaina any amin'ilay zavatra misy, ny tantara misy hoe izao izao ny ady misy, nefa ny tena mampanahirana ny olona izao amin'izao mampatonga an'ilay misy kolikoly an, ny zavatra ny zavatra iainana, efa tsy manana tsy manana intsony izany eo am-pelatanana ny Tsy sasany azonao angamba ilay dia tiako tenenina lasa tamin'ilay resaka teo raha izany. Ie. Ny tiako tenenina hoe ny vahoaka mihitsy, ny ankabeazan'ny olona na ambony na ambany na mahantra na mpanankarena, raha misy zavatra iray miseho dia liana mankany amin'izany ary tia karokaroka an'iny zavatra iny ny olona. Hitady an'iny raha ataontsika hoe ataontsika hoe zao hoe chemise ohatsy ity pant costard ohatsy ity ny lamaody dia liana mankany amin'iny na tsy manana ara hoe te hanana an'iny. Tiako tenenina izany hoe ilay hoe fampianarana eo sa izany Azo lazaina hoe tena vaovao be satria manova ny olona tsy hanota intsony ary le toe-tsaina le tia tia zava-baovao mihitsy no tiako te ho tarisina zany mankany an'le le hitodika any an'le fampianarana soa vaovao le hoe manova ny olona tsy mpanota intsony de zay le hiteraka fampandrosoana avy eo satria le toe-tsaina ratsy le tsy mampandroso fa ny toe-tsaina tsara no mampandroso. De nefa le toe-tsaina tsy voaova zany hoe ho any amin'ny tsara raha tsy tonga tamin'ny Yahoshua araka le efa nitenenina teo aloha teo moa zany. Dia idirako kely izay. Ny ankamaroa, ianao manko teo niteny hoe ny olona tia zava-baovao. Izany hoe akanjo tsara, raha amin'ny zavatra ohatr'izay no toe-tsain'ny olona dia tena hoe liana. Fa ny olona raha resahanao resaka hoe ao amin'ny Auchan no tena tsara an, dia contre ny olona hoe aiza koa dia nareo ve izany dia tsy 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 ho mpanota intsony? Nareo ve izany dia ho tsara toetra ohatr'izao? Ka hitanao, izay ilay teneniko anao hoe ny amin'ny fiarahamonina dia mijery anà izy. Dia ie, dia izay mihitsy dia atao mijery hoe ah jerevo izany ny fombako an, dia jerevo ny fihetsiko sy ny toetrako sy ny famindrako. Dia eo dia hay tena tsara tokoa ohatran'ny le ao amin'ny Yahoshua. Fa ny olona tokoa anie amin'izao an, raha ohatra hoe misy zavatra ratsy eny an-tsena eny izao dia itangoronan'ny olona iny. Liana dia liana mihitsy ny olona raha hoe misy zavatra ratsy, ohatra izao hoe, ohatran'ny hoe misy an'le, ohatran'ny misy mandefa bibilava sy anona ireny izao le eny an-tsena, Dia mitangorona indray mandeha aho izany mba gaga fa inona ary? Tsy nitangorona aho fa gaga fotsiny aho fa inona izany no nataon'ireto olona ireto eto? Dia jereko hoe manao magie kay ilay izy dia lasa aho za tsy nijery fa ohatran'ny liana fotsiny aho hoe ilay olona izany an raha vao zavatra amin'ny ratsy an dia liana be izy fa nefa raha vao toriana ao any Yahoshua izy hoe tsara io Yahoshua io Fa hozy izy hoe azy, aleo ny anay fivavahan-drazanay taloha ihany fa tsy zay tsy miova finoana zany fa ny anay. Dia ahoana izany ny ahafahanareo satria vahaolana anareo hoe Yahoshua dia ahoana ny ahafahanareo mandresy lahatra an'ilay olona ary hanantona an'i Yahoshua? Ny ahafahana mandresy lahatra olona hanantona an'i Yahoshua dia ny Any amin'ny caméra toe-tsainao. ny olona fa za efa resy lahatra. Ny toe-tsainanao izany, ny toe-tsainako moa izany asehoko an'ny olona hoe tsara foana ny toe-tsainako. Raha mandeha zao ohatra dia mahita olona ao anaty bus dia tsy maintsy ohatra hoe olona marary tongotra na hoe. Na hoe mitaiza kely na bevohoka dia za mahalala hoe hoe ito efa marary na ohatr'izany dia mitsangana aho dia omeko place izy. Asehoko konko ohatra zao toe-tsaina hoe, toe-tsaina tsara zany ny asehoko e, asehoko amin'olona. Dia mba hitany aho hoe mba hoe tsara zany ny eo amin'ny Aotra. Ety ivelany izany nanaporofoana anazy hoe tsara ao amin'ny Aotra satria amin'ny alalan'ny momba anao, izay mikasika anao izany, ohatra hoe mandeha eny ianao dia ianao manokana mihitsy no porofo ahafantaran'ny olona hoe tsara ianao an, hitany eny aminao ilay hatsarana ao amin'ny Aotra an, dia manaiky anao ho azy izy raha misy zavatra ampitainao Mila manao modely izany ianao amin'ny Aotra e. Aseho amin'ny olona mihitsy izany, aseho amin'ny fiaraha-monina, Dia ahoana aseho ilay amin'ny fomba rehetra tena mihitsy ny hoe hatsarana. resy lahatra ilay olona handray an'ilay izy satria Raha resaka seza noteneninao teo zao a, mbola tsy tato amin'ny Aosoa za dia nampianarin'i bebe anay an'izany, hoe rehefa misy olona ohatr'izao dia mitsangàna dia omeo toerana izy, tsy azo itenenana zany izay hoe tsara ny any amin'i bebe anay, ohatran'izay, fa le fomba tena hoe Aosoa foana mantsy ny hirahirainareo hoe ity ny vahaolana nahatonga anareo ohatr'izao dia le ahafahan'le olona any an-tokantrano resy lahatra ny amin'izay zavatra izay hoe Tena handray an'izany aho. Ny fivoahan-toe-tsaina mahery vaika zany. Ampahafantariko ny olona mihitsy hoe Ka le raha tsy tato amin'ny fivoahan-toe-tsaina, Eosa za tsy fivoahan-toe-tsaina mahery vaika zany no tokony hoe jeren'le olona zany, ohatra sahala amiko. Mahery vaika ohatran'ny Mahery ahoana vaika ny mahitsy le izy dôziny? satria raha ohatra hoe za zao migadra, raha tany, za moa efa nigadra, fa za mbola nanana toe-tsaina hoe ah tsy tsy ho afaka ao aho angaha. Mbola nanana an'izany aho taloha, fa rehefa tato amin'ny Aosoa kosa, tonga dia tena very daholo izany, Tsy nigadra ianao ko. Tsy, hany ka tsy nigadra mihitsy aho fa, fa le toe-tsaina nentin'ilay Fanahy Masina tato amiko izany, tato amin'ny Aosoa, iny no tena fiovan-toe-tsaina mahery vaika, tsy nisy ny hoe io aho nanao forcé, dia izay izany no tokony ho hitan'ny olona izany an, dia ety amiko, ka raha mijery an'izay ilay olona izao ny eny amin'ny manodidina sy ny efa mahafantatra an'ahy, dia tokony mba mahay mijery izy, tokony ho resy lahatra izy, tokony hanana toe-tsaina namakafaka izy hoe nanahoana tokoa ary iny olona iny taloha. Tsy laitra kisoka mihitsy raha ohatra hoe resaka toe-tsaina ratsy izany, fa amin'izao kosa izy tena tsy hitako izay, tsy tokony hiteny intsony aho, tsy tokony hidoka tena intsony aho izany eo anatrehan'ny fiarahamonina fa tokony mijery an'ahy fotsiny ilay olona dia hoe ah tsara ange izany ao amin'ny Aosoa izany. Raha aminà indray izao a, ny olona aloha izany raha amiko manokana dia ny fiainako taloha izany a efa hoe ratsy. Ankehitriny nefa za rehefa nandray an'i Yahoshua dia tsara ny fiainako, zavatra tsara, tsy mahay manao ratsy intsony. Dikan'izay tsy mahay manota intsony, tsy mahay manao ratsy intsony aho. Izay no ampahafantariko ny olona hoe tena ao amin'i Yahoshua no mahay an'izany hoe tsy mahay tsy mahay manao ratsy izany. Ny ahy indray izao a, raha ny olona rehetra tsinona tsisy manana an'izany hoe toetra tsara izany fa ratsy daholo ny Ianao rehetra izany rehetra. anisany. Ary Olona izay a, rehetra ianao singa- ko. ie, singaniko an'izay satria raha vao mbola tsy nandray an'i Yahoshua za dia tena ratsy saina be. Mazava tsara ohatr'izay. Tena ratsy saina be. Dia raha vao nandray an'i Yahoshua dia niova ilay izy satria avy amin'ilay fanahy, ny saina, ny io izany tsy hainao faritina hoe ahoana izany hoe tsara saina izany. Tsy hita amin'ny endrika ivelany ihany koa ary tsy voatanisa ihany koa ny hatsarana rehetra rehetra fa Andriamanitra irery mahafantatra an'izany hatsa, manana an'izany hatsarana izany. Ka io raha tsy misy singa avy any amin'Andriamanitra mihitsy ny tonga ao aminao, tsy ho fantatrao, tsy tsy hainao mihitsy izany hoe saina tsara izany. Dia izay ny antony porofoiko hoe Manana saina tsara za satria nandray an'le singa avy any amin'Andriamanitra le Fanahy Masina Andriamanitra iza moa zany? Andriamanitra zany be dia be mihitsy an. Nandray an'le le Fanahy Masina avy any amin'i Yahoshua nitarika anah dia eo zany fa manomboka eo aho fantatro hoe zao ny zavatra tsara tokony ataoko dia izy no mitarika sy manoro ary mampianatra dia zay moa hita amin'ny rehetra hita eny amin'ny fiainako eny hoe Na dia hoe zavatra tsy ao anatin'ny saiko ary hoe ity zavatra tsy mety, fa io Fanahy Masina io miteny hoe tsy mety io nataonao io fa izao no tsara. Dia izay no mitarika anah amin'ny marina. Dia nareo zany miaina ao anatin'ny atao hoe tsara toe-tsaina zany satria toe-tsaina ny lohahevitra dia miaraka amin'ny Yahoshua nareo a, tsara le toe-tsaina. Tsy tsy ahenoana hoe inona moa zany amin'ny teny malagasy fa perte e! Tsy azahoana fatiantoka ihany ve ilay izy eo amin'ny fiainana? Raisiko ohatra, tsara toe-tsaina be nareo izany dia na amin'ny efatra maraina nareo ohatra milahatra hikarakara dossier, amin'ny dimy hariva mbola tsy voaray, Dia entin'ilay toe-tsaina tsara dia tsy manome kely mihitsy ny olona tsy manome kely mba vita amin'ny 9 maraina. Tsy mahatsapa feno fatiantoka ve eo anatrehan'izany? Ohatra izay raisiko izay an. Ny ahy indray aloha amin'izay a, raha ohatra hoe fatiantoka amin'izay. Satria ohatran'ny hoe be dia be loatra ilay zavatra leferina raha ohatra ve tsara toe-tsaina sa tsia? Ny hoe tsara toe-tsaina anie tsy dia hoe izay tian'ny olona anaovana anao e. Fa ianao kosa aloha tsy voatery hoe io a tsy nanolotra tsy nanao kolikoly aho dia tsy voaray mahintsy aho dia io aho fa ny sasany no tafi- voaray. Fa eto izany eto amin'ity fandaharana ity dia hoe hanitsiana an'izay toe-tsaina ratsy izay mahintsy izany fa raha sahala amin'izay a hoe tsy hanao an'izany mahintsy aho, za tsy hanolotra mahintsy hoe Ka ny hanao ahafahanao kolikoly. manitsy an'izay mantsy mila ataonao fantatry ny olona koa hoe Hoe tsisy hoe fatiantoka na ohatr'izany ve azo ao anatin'izany. Tsy matiantoka fifaliana ho anah ary mandeha amin'ny fifaliana ho anah mandeha amin'ny fahamarinana. Mandeha amin'ny fahamarinana ny anah zany fifaliana ho anah tena tombony be ho anah ary zany hoe mandeha amin'ny fahamarinana zany ka tsisy fatiantoka amiko zany. Le fatiantoka ara zao a, le enao manao ratsy satria manenina be enao hoe jereo ny vokatry Azo kosa ve ny taratasy dia mbola hanenina ianao? Satria Ny azo. Ianao izao tsy maintsy misy hanenjika ny eritreritranao hoe hoe za nahavita ratsy tamin'iny olona iny, iny olona iny Nefa koa malahelo matetika aminao. fitenin'olona hoy vita ihany misaotra an'Andriamanitra. Ka le Andriamanitra any anie Andriamanitra hafa mihitsy. Ka za tena mipetraka amin'ilay olona resenareo lahatra aho. Matoa zany mbola manana valy dia. Ka ny azy nge avoakany avoakany hoe misaotra an'Andriamanitra misaotra an'izao fa ny ao an-tsainy manenjika anazy ihany. Za tsy manenjika ko zavatra efa nikirizako firy taona no azoko ve dia hanenjika ny saiko. Satria ilay Andriamanitra tompoiny a, Andriamanitra mpanao ratsy dia mazava ho azy izy misaotra an'Andriamanitra satria nahatanteraka ny ratsy vitany. Za aloha raha amin'izao toerana misy anah ato amin'ny Aosoa zao. Ilaiko ilay izy amin'ny dossier-ko iray manontolo, ohatra. Raha izay izany ilay nanaovako an'ilay mety hoe risoriso, ohatran'izay. Raha amin'izao toerana misy anah izao an. Satria tsy izay fanoherako izay mihitsy koa ny fanoheran'olona mihaino anareo any an-tokantrano. Izy koa nefany an, tena maniry mihitsy izy ny amin'ny lafiny iray ihany mihaino anareo koa hoe tsara kosa aloha raha tena afaka io e. Dia le aizanareo mandresy lahatra Yahoshua, Yahoshua tout court ve? Yahoshua fotsiny ve? Fa ahoana zany e? Ahoana le fihinanako an'i Yahoshua? Hohaniko maraina atoandro hariva sa ahoana? Ohatran'ny hoe tia ny fanafody dia ampiasao ohatran'izao io a, dia tena Rehefa te hanana toe-tsaina tsara zany. Azonareo ve aloha fanontaniana? Dia tsy haiko raha hoe mety ve izay fanontaniana. Ohatra niraisana teo izay zany le hoe Nisy nisy filaharana teo dia nisy na nilahatra teo anao zany dia misy zany hoe enao zany le le efa ao amin'ny Eosoa dia nisy tsy ao amin'ny Eosoa, reo le nanome vola dia reo le toa voasongany enao zany fa enao tsy tsy tafa tsy vita ny taratasinao dia zay le fanontaniana teo hoe nahatsiaro faty antoka ve nareo fa ny ao amin'ny Eosoa zany dia tena tsy maty antoka mihitsy na ny songonana aza na tsy vita aza le taratasy satria izao manko ny zavatra hitranga raha nan Raha ohatra ka nanaraka le te toetran'le olona le nanome kolikoly na nanao tsolotra teo amle fanaovana an'le taratasy koa le le olona efa ao amin'ny OSA dia tena tsy hahazo aina tsony mihitsy izy eo amin'ny androm-piainany satria hanenjika azy foana ny eritreriny ao anatin'izy Raha satria. ianao ao amin'ny AOSOA zay, fa tsika eto miresaka handresy lahatra an'le olona hiova toe-tsaina hiditra ao amin'ny AOSOA dia mazava ho azy aloha izany mbola tsy ananany izay hoe mahatsiaro ohatran'izao aho raha vao manao an'izao mahatsiaro ohatran'izao fa le fomba mihitsy hoe ahoana ny ahafahanareo misintona izany anah ohatra ny ahy hoe ha aleo ary izany dia amin'izay. Dia ho tohizako izany ilay izy teo izany satria mbola tsy feno moa ilay famaliako teo satria tsy maintsy ah tsy maintsy ho any amin'izay ny hiafarany a sat- ah Ho aiza ny dia hiafarantsika? ao amin'ilay hoe hisintona an'ilay olona hoe hijery hahatsapa ny hatsarany Yehosua zay ny ny tokony ho but izany dia ao anatin'izay ilay ohatra izay ilay noraisina teo a satria voalohany indrindra ilay olona nanao ilay teo aloha izany ilay nisongona Ireny le hoe tsy misy mpananatra ireny, tsisy mpivedy ireny fa ze tiany atao no atao a, mety aminy daholo na ny hanao ratsy na ny hanao tsara na ny hanao marina na ny tsy na ny hanao tsy marina, mety aminy foana zay zavatra zay, de zay le mampisy anle kolikoly, zay le fitiavan-tena, zay nefany a. Dia miteraka fikorontanana eo amin'ny fiaraha-monina izay, miteraka disadisa ary miteraka ady tsy filaminana ao anatin'izay. Fa kosa raha ohatra ny olona ka miaina araka ny ao amin'ny Yahosoa, izay misy mpananatra, misy mpibedy dia tsy inona izany fa ilay Fanahy Masina dia tsy sahy manao ratsy ary tsy afaka manao ratsy, tsy tia manao ratsy izy satria misy mpananatra, misy mpibedy ary tsy tsy afa tsy azony dikaina mihitsy iny le le za baiko omena azy iny dia amin'izay fotoana izay mirindra ny fiaraha-monina raha ohatra ka manana an'izany toe-tsaina izany daholo ny fiaraha-monina, izany hoe ahoana izany ny fomba azahoan'ny olona tsirairay an'io Fanahy Masina manatona an'i Yahosoa izany, izay no vahaolana tokana raha ohatra tiana hirindra ilay fiaraha-monina, ho foana ny kolikoly, tsy tia manao ratsy intsony ny olona dia, Tsy kolikoly ihany moa izany tsy ny kolikoly ihany izany fa ny fanaovana ratsy rehetrarehetra mihitsy dia tsy maintsy misy mibedy ianao izay vao afaka amin'izany fa raha mandeha amin'ny saina fotsiny tsy vita izany ary impossible izany hoe tsy mahay manao ratsy izany fa Toriana zany Yahosoa anatin'izay hoe Yahosoa irery no afaka manao an'izay satria rehefa mandray an'i Yahosoa anao ka vita batisa ao amin'i Yahosoa dia mandray ilay Fanahy Masina, io no mibaiko, io no mibedy, io no mananatra, io no mitarika, tsy hanaonao ratsy intsony, dia amin'izay fotoana izay raha ohatra ka ohatr'izay daholo ny olona rehetra mirindra amin'ny fiaraha-monina ary izay no mampitsiriritra hoe inona moa ny tanjona tsy ny hirindran'ny fiaraha-monina, hisian'ny filaminana, hisian'ny fandrosoana, izay no tanjona dia Raha samy tsara saina, izay izany ilay toe-tsaina hoe hananana toe-tsaina tsara indrindra manatona ny Yahosoa satria rehefa vita batisa ao amin'ny Yahosoa ianao, misy mpananatra, misy mpibedy, misy mpitarika satria mandray ny Fanahy Masina dia milamina ho azy ny fiarahamonina. Anohizako an'izay an, raha ohatra hoe raha ohatra hoe ato amin'ny Yahosoa daholo izany ny olona dia tsy ilaina intsony ny mpitandro filaminana Tsy ilaina intsony ny ny zavatra hoe ohatry ny hoe polisy sy ny zandary ireny izany fa tena hoe tena milamina izany ny fiainana raha hoe ohatry ny ato amin'ny Aosoa daholo ny olona rehetra rehetra. Dia izay no isintomako hoe tena midira aty amin'ny Aosoa a, fa i Aosoa ihany no mahavita an'izany hoe manafaka anao amin'ny ratsy rehetra rehetra. Izay izao vavolombelona tao anatin'izany hoe mba nanao ratsy ohatranareo any ivelany any a, fa tato amin'ny Aosoa tonga ato amin'ny Aosoa Afaka ho azy izany rehetra rehetra izany. Tsy mahay manao an'izany ratsy izany intsony na dia na dia hoe mangala-pihinana, na dia hoe miteny ratsy, na dia hoe zavatra kely eritreretin'ny sainao hoe ratsy a, tsy mahay tsy mahay an'izany ny ato amin'ny Aosha. Noho ilay Fanahy Masina mibedy, Noho ilay Fanahy dia hainao Masina azy Io koa izany an, ilay tsy mampandroso ihany koa ny hala-tahaka. Ny hala-tahaka izany dia anisan'ny toe-tsaina ratsy ihany, hala-tahaka be faritany izany. Ohatra, ka izay ilay hoe hala-tahaka be faritany. Ohatra izao misy ny olona hoe izay koa manana ny Fanahy Masina e! Nefany an, manao ratsy ihany izy dia Fanahy Masina inona ary izany no hipetraka any aminy satria fangalana tahaka fotsiny izany hoe izay manana ny Fanahy Masina, tsisy Fanahy Masina, fangalana tahaka be faritany ange izany. Fa ny olona manana ny Fanahy Masina izany an, voalohany indrindra aloha, Ny Andriamanitra ivavahanao dia masina, Yahosoa ny anarany sy Dada Yavah. Zay. Dia le olona nitondra, atao hoe olona moa zany, fa izy avy any amin'ny lanitry ny lanitra, nitondra an'io anarana masina io, masina ihany koa izy. Dia zay mahatonga an'le olona manara-dia anazy ato amin'ny Yahosoa masina, ka tsy mahay manao ratsy, satria marina le Andriamanitra Toriny Yahosoa sy Dada Yavah. Ary zay zany ny toe-tsaina tokony ananan'ny olona koa zany hoe hoe fa toe-tsaina mahalala ilay Andriamanitra tokana sady marina ary Yahosoa. Ka tao amin'ny ambasadaoron'i Yahosoa mihitsy nge no nazahoantsika an'ilay izy e. Ka le fangalana tahaka zany misy ny olona hoe zay koa efa tsy mpanota e! Ahoana ianao no tsy mpanota zany? Ny Andriamanitra vavahanao tsy izy. Hita porofo. Dia tokony ianao hanana toe-tsaina zany hamantatra mahitsy hoe. Andriamanitra iza no ivavahako? Ary Andriamanitra i ahoana marina no tokony mba farafaharatsiny ianao mba mba hoe mijery fampianarana hoe hoe ahoana marina moa ity Yahosoa ity? Fa tsika Malagasy manko a dia tia mangala-tahaka fotsiny, dia mangala-tahaka be faritany tsy mandeha any amin'ilay tena tokony ho izy dia Aiza ianao no afaka Dia lasa amin'ny ratsy izany? mampitombo ny ratsy ihany izay. Mampitombo ny ratsy indray ary ilay izy. Fa tokony ho fantarinao hoe ahoana marina, iza ny Andriamanitra dia nanafaka ny fahotana, dia za aloha tonga dia mitsotra mazava be hoe Yahosoa, toriany ambasadaoron'i Yahosoa, Zedia Elia. Mila mamantatra tsara izany ilay olona. Satria io izany an, tsisy mahafantatra an'izany hoe tsara izany raha tsy ny olona ao amin'ny Yahosoa. Zay vao mahafantatra hoe zao ny atao hoe tsara. Ka na hiezaka tahaky ny inona ara ny olona any ivelany any hoe haka tahaka hoe zay koa tsy manota intsony, zay koa tsy hainy zany hoe tsara zany. Fa zavatra contraire amin'iny tsara iny foana ny zavatra vitany. Mifanohitra amin'iny foana ny zavatra vitany, ny zavatra misy izany. Ao amin'ny Yahoshua irery ihany no tena hoe misy izay fanafahana izay e. Fa na hiteny an'izany ary izy, tsy afaka mihitsy izy any fa Ka hitanareo Za zany hamaly kely an'le hoe maty antoka ve ianao nilahatsa teo nandritry ny indray andro tontolo dia ny olona nandeha dia ahoana maty antoka ve ianao sa tsia ianao amin'ny Yahoshua? Ny valinteny omeko an'le olona zany hoe za aloha tsy maty antoka zany aloha madame Sirena satria ahoana toriko teny le olona eo alohako dia maheno izy dia mety ho resy lahatra rahampitso, mampime kely. Fa le olona le. Za tsy mety heno raha torianao ko. Dia tsy heno indray dia olon-kafa ny olo indray. Dia tsisy Fa tiako mihaino tenenina hoe zay. le olona le hoe te ho ho amin'izay hoe ahoana ny ao amin'ny ao soa zany amin'izay resaka izay dia izao. Raha ohatra ohatra zao Le misy. inona zao no valianao zao io? Le le hoe. Le fahana le ahafahana mandresy lahatra Le anao. ahafahana mandresy lahatra anao. Ohatra. Ianao zao ataontsika hoe ohatra ohatra akaikikaiky zao hoe eny amin'ny fokontany misy filaharana dia misy olona mahafantatsy olona dia lasa aloha. Fa misy olona ange voaompa voaompy ireny rehefa avy eo, miteny ratsy ilay olona eo aloha, ry ataontsika hoe olona tsy tamin'ny Osa zany, tsy ny olona tamin'ny Osa tsy miteny ratsy. Lasa mahazo teniteny foana aman'olona ianao, fanafintohinana ho an'ny hafa koa, ary mety ho korontanin'ny olona ary ianao avy eo ohatra. Zay zao dia efa anisan'ny hoe zavatra ratsy tsy mampirindra fiarahamonina. Dia raha ohatra nefa za zao tsy maty antoka satria za raha ohatra hoe za dia efa tamin'ny Osa tsy maty antoka mihitsy aho amin'izay, milahatra dia miandry eo, dia miandry eo ny toroko mazava tsara, tsy maty antoka satria za mandeha ara-dalàna. Ary tsy misy olona miteniteny foana anah, tsy misy olona tafintohana noho ny ataoko. Ohatra izay. Ny afahana mandresy lahatra ny olona indray izao an, raha ho anah, dia izaho mihitsy no mila manao modely voalohany indrindra aloha eo amin'ny fiaraha-monina Ka mampiseho ianao izao an'ilay mbola eto toe-tsaina amin'ny tsara. plateau ka, fa ilay olona mihaino any an-trano izany ahoana ny afahanao mandresy lahatra anazy? Ny afahana mandresy lahatra anazy dia tsisy afa-tsy ato amin'ny Yahoshua e! Rehefa te hanao anaty toe-tsaina tsara ianao an, tsy mahay manota intsony an, Tsy mahay manao ratsy intsony an, dia ato amin'ny Yahoshua irery ihany ny vahaolana. Tsisy afatsy izay. Azo antoka izany ry be makiazy be io tena tsara toe-tsaina be. Ie, tsara Misy mantsy ny toe-tsaina. olona mitsara ivelany fotsiny ohatr'izay dia izay. Tena efa tratran'izany mihitsy ianareo ara be lokomena, anareo ara be Za kavina. ve tsy loza. Dia ozy hoe manao fiangonana masina fa tsy midika hoe raha manao an'izao dia ndeha hijilajila amin'ny lehilahy na ohatran'izany fa ataovy misy mikaoty eo ary misy mazaka. Ny zava-tsara isika teneniko indray an, adino kely izy teo hiteny kely an, le hoe resaka hoe fia- hoe maty antoka sy tsy maty antoka, ohatra indray zao zavatra tsotra kely rehefa tamin'ny Aosa ny olona tena mora tenenina, mora tenenina amin'ny tsara, manaiky atoro, manaiky anarina, ohatra ohatra zao ataontsika hoe fandaminana ataontsika ny an'le hoe filaharana teo, Ao am-piangonana zao Tsy fa aritra fandaminana. mihitsy le filaharana. Ao am-piangonana zao fandaminana reo miteny fotsiny ny mpiandraikitra zao ao amin'ny Aosa hoe maiketsy ianao dia milahatra ary mahitsy tsara ny filaharana hitanareo amin'ny télé ngamba ny fandaminana mora tenenina tsisy korontana mihitsy ao tsisy mitabataba efa ahoana na ahoana fa mora tenenina ohatr'izay ka raha any amin'ny fokontany no tonga any zany ataontsika hoe olona ao amin'ny Aosa tsy normal tsy maty antoka izy milamina tsara izy raha ohatr'izay daholo ny toe-tsain'ny olona dia mandroso ny olona. Ny olona ao amin'ny Aosa zany tena Dia hafa nareo indray ve izany eo anatrehan'izay hoe tsy rehefa tsy maty antoka moa izany mahazo tombony? Ie, inona indray ny tombony ary? Ny ahy zao ny tombony raha ho ana manokana dia ny fifaliako hoe nandeha tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Izay ny tombony dia mifaly ho azy aho satria Dia izay no filaminan-tsaina tadiavina ao soa. izany. Milamin-tsaina mihitsy Ny ahy aloha ny tombony ho anah zao an, ho anah manokana tsisy tebiteby mihitsy ny fiainako. Tombony ianao raha misy zavatra dia inona ny tombony Tsy manana dia tebiteby aho eny amin'ny lalan-kalehako eny raha mandeha eny aho zao, ny olona matahotra, ohatry ny eny aminay zao nisy olona mihitsy niteny anah hoe tamin'izay hoe iny lalana mankany aminareo iny an, vao amin'ny enina maizimaizina tandremo fa misy mpanendaka iny an, hozy izy mantsy anah tamin'izay, dia eny amin'ny, nefa izay matetika indraindray amin'ny 10 alina, amin'ny 9 alina, amin'ny 8 alina mandeha, milamina tsara ianao tsisy hoe Tsisy hoe iny misy olona nanendaka na hoe nisy Teo dia nanao mbola an'izao. tratran'ny hazam-bavoany aloha. Ah tena hoe miaraka amin'ny Auchan mihitsy izany tena hoe milamina e. Hay. Milamina Misy tena hoe filaminan-tsaina. tsisy ahiahy mihitsy ianao an. Voaro izany no Fifali- tianao tenenina. voaro, voaro ianao izany an. Na any amin'ny hoe terme hoe tena faran'izay hoe jaune rouge araka ny filazan'ny olona fa tsisy atahoranao izany eo. Satria ianao manana ny Auchan miaro anao. Ny fifaliana ao anatin'izay moa dia efa tsy lazaina intsony amin'ny fiainanao rehetrarehetra eny satria ny olona izany mieritreritra hoe misy problème na vidim-bary na inona olana daholo eny amin'ny fiaraha-monina fa ianao izany tsy mieritreritra an'izany hoe aa tsisy tsisy rarahiko an'izay fiainana eto amin'ity tany ity fa za efa faly aho manana ny Auchan efa voasoratra any amin'ny lanitry ny lanitra ny anarako dia ampy anah izay dia ho zakaiko daholo izay problème rehetra eto amin'ity tany ity tsy mampaninona anah. Tena Ny ahy hafa zany mihitsy. ny tombony azoko an'ilay izy a, ny tombony azoko amin'ilay izy a, raha ohatra ka hoe milahatra eo zao za ka ela be aho eo foana, dia raha ela be aho eo foana dia Aleo tsy aloha maintsy tsy misy asiantsika manampy toa any amin'ilay filaharana e, izay miteny nareo dia filaharana foana dia lasa any ilay tena Manampy foana zany aho le Richard tombony raha azonareo sendra zany amin'ilay milaza hoe ref- lasa tsara ilay toe-tsaina rehefa miaraka amin'ny Aosha, inona ny tombony? 50 50 sa ahoana ny tombony? Ny tombony izany a, ianao milamin-tsaina, tsy mikorotan-tsaina mihitsy ianao, mandeha ary ianao dia tsy ohatran'ny hoe tsy tsy miraharaha inona na hisy ohatra hoe mampitahotra anao izao dia tsy miraharaha ianao, tsy matahotra, sady raha misy olana koa izao ianao dia i Aosha manampy anao foana eny amin'ny lalana, raha hoe olana ohatra hoe possible mety tsy maintsy misy aloha ny olana fa re izy an Rehefa manampy dia tena amin'ny sarotra indrindra izy dia manampy anao, manavotra anao izy, tsy mamela tsy mamela irery izany izy rehefa tena hoe tena tojon'ny tena sarotra, rehefa tia an'azy ianao, rehefa manaja an'azy. Ny ahy moa izany ny tombony azoko izany an, dia izao tonga dia tsotra be mahitsy hoe voavonjy ny fanahiko satria io Andriamanitra io izany an dia tsy tia ny mpanao ratsy, ka raha vao inona inona izany endrika fanaovana ratsy, toe-tsaina ratsy, Dia tsy eken'io Andriamanitra io. Ka raha ohatra aho manao ny tsara foana, ato amin'ny Yahosoa, tsindriako hoe ato amin'ny Yahosoa ihany nefa misy an'izany, dia azoko tombony be ho ahy hoe azoko antoka izany fa voavonjy ny fanahiko. Izay izany ny anahy ny tombony, tombony azoko tena zava-dehibe. Zay zao vao tena tafiditra resy lahatra tsara Basola a. Misy adinoko kely ny anahy. Voasidina amin'izay a. Misy adinoko kely le anahy teo hoe enao milamin-tsaina eny an-dalana satria enao efa fantatrao fa na rofô rofô maty izany enao dia fantatrao fa ho any amin'ny Aosha enao dia milamin-tsaina na iza hanenjika na iza hanaratsy dia milamina ny sainao tsy matahotra izany enao. Ny tena tombony eo amin'ny Yahoshua zany an, tena hita mihitsy hoe voaaro ianao amin'ny lalan-kalehanao rehetra rehetra, na inona na inona zany ataonao an, dia hitanao mihitsy hoe manana filaminan-tsaina, tsisy tebiteby, fa tena hafa mihitsy zany izany hoe miaraka amin'i Yahoshua zany e, ary izay no itenenana anao hoe ndao hiaraka amin'i Yahoshua e. Hanampiako an'izay Eny aho. ary aloha e! Mbola hiteny tombony. Ny tsy mbola hanampy kely an'ilay tombony eo amin'i Yehosua izany e, satria ianao izany rehefa miaraka amin'i Yehosua tsy manao ratsy, tsy manao ny zavatra hafahafa intsony, fa tsy manota intsony, dia milamina be mihitsy ilay sainao satria fantatrao izany fa mandeha amin'ny fahamarinana ianao, mandeha amin'ny fahitsiana ary misy mpananatra sy mpivety. Dia tsisy tebiteby mihitsy izany ianao, izay ilay tena tombotsoa ao amin'ny Yahoshuah, satria fantatrao tsara, fantatr'ilay fanahy hoe mankaiza izy rehefa maty, mankaiza izy rehefa miala amin'ity vatana ity, dia tsisy ahiahy ianao, tsisy tebiteby. Na nisy zavatra nanahirana anao aza teo ka nandeha tamin'ny fahamarinana ianao, nandeha tamin'ny fahitsiana ianao, dia milamina foana ny te, ny sainao izany ianao ao anatin'izay. Ie! Mankasitraka be dia be anareo valo mianadahy tao anatin'ny fandaharana toe-tsaina faran'izay fandaharana nahafinaritra indrindra tao anatin'ny fandaharana korana môraly satria nareo zao no tena niresahana amin'le môraly mantsy toe-tsaina dia nareo mihitsy no niditra tao anatin'le resa le tena fototra mampisy an'le fandaharana môraly dia mahafinaritra be a! Misaotra betsaka ihany koa ny tamin'ny fanehoana ny hevitra, inoako ny tany an-tokantrano fa tafiditra soamatsara na dia niara-nanohatrohatra kely teny ihany ary tsika fa amin'ny farany niara-nitsikitsiky dia niara-resy lahatra hoe tsara be kay ny manantona an'i Yahoshua. Toe-tsaina mihitsy ny fototr'ilay fandaharana amin'ilay hoe moraly izay moa izany Mpahafeno a! Fa azavaiko kely satria lasa hoe iarahantsika ilay lohahevitra. Noforoniko ilay fandaharana dia nareo koa nitsofoka dia inona moa ilay hoe tafiaraka samy tia sy ny mamy tsy haiko dia ie dia tafiaraka tsika izany samy mitovy toe-tsaina tsika izany hoe hiaraka ary hisintona ny olona hanova toe-tsaina. Ny antony an maha zava-dehibe tokoa otrany an'ilay hoe fivoizana sy ilaivana ny fanaovana korana mahakasika an'ilay toe-tsaina dia saika mifototra amin'ny toe-tsaina mihitsy ny ratsy rehetra rehetra eto ambonin'ity tany ity, nefa koa mifototra amin'ny toe-tsaina ny fanovana ny zava-misy rehetra eto amin'ity tany ity, miainga avy any aminao dia ny manodidina sy ny sisa. Tsy nidirana ihany ilay izy fa saika natao hoe samia mandeha amin'izay toe-tsainy any rangaha. Saika hoe izay nefa tsy afaka hijanona amin'izay ny ato amin'ny Aoshoa satria ny mission an'ny ato amin'ny Aoshoa na ho anà na ho anareo na ho an'izay rehetra tonga ato amin'ny Aoshoa izany dia je toe-tsaina natao amin'ny ambassadeur ny Aoshoa izay nampianatra hoe mandehana amin'ny fahamarinana, dia mandehana avonjeo ny fanahinao. Izay toe-tsaina izay izany tsy nisy intsony. Dia lojika raha hoe hatrany amin'ny fitondram-pahefana, inona moa izany filaza? Fanjakana, hatrany amin'ny fivavahana, tsy manana intsony an'izany toe-tsaina hoe andeha hamonjy fanahy izany. Izany hoe ilay toe-tsaina tena goavana indrindra, ilay moraly tokony nananan'ny zanak'olombelona niala tao aminazy tanteraka mihitsiny. Dia hozy ilay fikabariana hoe mamelà ianareo hanazava misimisy kokoa kely satria ny tafiditra tsara ao anatin'ilay tiako handongavana tamin'ilay fandaharana ilay lohahevitrareo. Izany hoe Ny tanjoko tao anatin'ny fandaharana Korana Moraly dia hamerina mihitsy an'ilay toe-tsaina tena namoronana ny zanak'olombelona. Ny toe-tsaina namoronana ny zanak'olombelona raha namboatra azy ny Andriamanitra Ray, Yahyahavah sy Yahoshuah tamin'ny voalohany, izany aloha, eto aloha za alohan'ny hanazavako dia efa sintomiko ny toe-tsainao hoe aiza izany nahaizako an'izany, Tamin'ny alalan'ny fampianaran'i Yahoshua izany nahafantarako an'izany, izay noentin'ny ambassadeur-n'i Yahoshua, Ziadia Elia. Dia ny toe-tsaina izay niala tamin'ny zanak'olombelona dia ilay toe-tsaina nanisy vidiny an'ilay hoe nisy namorona izy. Efa foana, efa niala izany tao amin'ny zanak'olombelona rehetra rehetra, satria raha nahafantatra izy fa nisy namorona, raha nisy vidiny tao aminy, raha mba tao anaty toe-tsainy foana izany hoe nisy namorona izany, dia automatique tsy maintsy hitady izy hoe iza le namorona anah. Dia manao ahoana ny miaraka amin'izany? Inona no azoko amin'izany? Ohatry ny ahoana ny toetran'izany? Saingy tsy niverina intsony izany toe-tsaina izany rehefa nofafan'ireo devoly, fa ny toe-tsaina misy izany ankehitriny dia ny hoe tsy mitombina izany olombelona tsy manao ratsy izany, fa ny olona tsy maintsy manao ratsy. Izay ilay izy. Izay no mahatonga ny hoe mihanaka be ny ratsy na any ambany tany. na any ambonin'ny tany, na any anaty ranomasina, na eny ambonin'ny habakabaka eny, ratsy daholo ny toe-tsaina. Dia miteny tsika hoe tsy afaka mihitsy ilay izy fa manao an'izao, any amin'ny kely indrindra dia efa tsy afaka, tonga hatrany amin'ny faratapony hoe ny fanahy mihitsy no tsy tonga saina intsony ny olona hoe manana fanahy, nefany fiteny ny hoe Fanahy ny maha olona. Mahafantatra ihany izany ny olombelona hoe tsy olona izy raha tsy ao ilay fanahy, fa nefa ny maninona izy tsy manan-toe-tsaina hoe dia manao ahoana kay izany fanahy izany, dia iza no namorona anazy, iza izao fa ny atsy avaratra manana Andriamanitra antsoina, ny atsy atsimo manana antsoina, ny andrefana manana ny azy, ny antsinanana manana ny azy, fa rehefa miaraka ireo dia hozy izy zareo hoe Andriamanitra iray ihany. Andriamanitra iray ihany nefa tsy mitovy ny fomba fanao. Andriamanitra manao ahoana izany no miteny hoe mpamorona izy a, raha anankiray izy a dia hoe ho anareo avy ary andrefana ary a fadio ny kisoa fa nareo kosa izay miaraka amiko avy ato atsimo ato a hoano ny kisoa. Ho anareo ary avaratra ary a afaka atao ny manao sorona, ho anareo ary kosa Tsy manao sorona. Ho anareo ary mahafinaritra anah mahita vehivavy manao short hatreny am-potobe fa ho anareo avy ary kosa any an, tiako be nareo an mba mamafa lalana ny jupe-nareo. Ahoana moa izany izany ny ilazana an'izany hoe Andriamanitra iray ihany? Dia fohaziko ilay toe-tsaintsika hoe tongava saina. Tena tena tongava saina satria tena katona tanteraka le moral le toe-tsaina maha olombelona zany a, de noho ny fanjanahan'ny devoly zay nahazo ny toe-tsain'ny olombelona de tena nisy fiantraikany be le izy any amle fanahy satria lasa tena le namorona azy sy le tokony hoe. Hahavoavonjy an'ilay fanahy no tsy fantatra intsony ary averiko ihany hoe isaorana be dia be any ambassadeur ny Aoshua Jiadiaila satria tafaverina amin'izay nihaino anazy le toe-tsaina hoe aiza izany nisy namorona, iza le tena namorona, dia manahoana ny fanahy tokoa ny maha olona, ahoana amin'izay le fanahiko, dia makaiza, satria rehefa maty ny nofoko dia lasa vovoka dia nitohy an'le fanahiko makaiza, zany anie tsy mbola nisy mba tonga saina tamin'izany e, na dia ray aza, na ny mpitondra fivavahana aza, Tsy mbola nisy tonga saina tamin'izany, fa na ny azy ara tsy fantany akory hoe mitsipy any amin'ny helo anie izy. Tsy mandinika ny amin'izany izy, fa ny hoe mila manao vokatra tsika fa kely ny rakotra, mila, izany no tena toe-tsaina mandeha anatina fivavahana, mila manao fahagagana indray fa ohatran'ny lasa raha ianona daholo le mpivavaka tato, lasa clientelisme le toe-tsaina fa tsy fampahafantarana olona hoe le fanahy no zava-dehibe. Somary namatotra kely aho teo amin'le fanontaniana hoe aa ahoana ny hahatonga anah resy lahatra hoe tsy mahafaty antoka anah zany, tsy maty antoka aho man hoe mahay mipetraka aho zany tsy hiditra amin'ny risoriso, tsy hiditra amin'ny zavatra ratsy araka ilay notanisainareo be dia be teo. Dia tsy maty antoka mihitsy aho satria fantatro a, efa niova le toe-tsaiko, efa nahazo an'le famarinana ny toe-tsaiko a, dia fantatro fa hoe tsy ety mihitsy ny azahoana tombony amin'ny zavatra rehetra rehetra fa ze azahoan'ny fanahiko famonjena no azahoako tombony. Ary efa fantatro efa niova le toe-tsaiko hoe rehefa mandeha amin'ny marina kay za a, dia mahafaly an'le mpamorona anah. Ary mety hoe androany aho nanao corruption, nanao Kolikoly. kolikoly na nanao toe-tsaina ratsy, fialonana sy ny sisa, teo ny fitiavan-tenako a, hoe ahafahako mahazo tombony amin'ny ohatran'izao, fa ny tsy fantatro hoe sady nanimba olona anie iny zavatra nataoko iny, ary ny tsy fantatrao koa dia hoe enao anie izany dia hifatotra amin'ny sary ohatran'ireny foana e! Amin'ny androm-piainanao dia tsy tafavoaka raha tsy ohatran'ireny, raha tsy ohatran'ireny, raha tsy ohatran'ireny. Ary enao izany dia olona tena hoe mpamingan'olona, ohatra fotsiny hoe misy olona izao an mba nandia fianarana, fa noho ny amin'ny kolikoly izay ataonao an dia tsy afaka tafiditra mba afaka amin'izay fanadinana ataony izy fa enao indray no afaka amin'izany. Dia misy alahelon'olona mitambesatra any aminao fa tsy fantatrao izany. Tsy hainao izany satria sarona an'ilay toe-tsain'ny devoly hoe rehefa tafita rangahy dia izay an! Dia nefa ny tsy fantatrao amin'ilay toe-tsainao hoe tafita nankaiza? Ny atao hoe tafita, averiko foana eto amin'ny fandaharana hoe ny atao hoe tafita dia manaraka anao daholo ary izay zavatra tianao. Iainanao foana ny fahafinaretana tianao an, maheno fahasambarana tsy mety ritra ianao an, fa tsy hoe rehefa maty ianao an dia zarain'ny fianakaviana le nikelezanao aina, tsy tafita ianao izay aloha amiko. Tiako apetraka ao anatin'ny toe-tsaintsika izany hoe ovay le toe-tsaina le tiatia kely hoe ny eto ihany, ny eto ihany, fa tadidio fa misy fetrany ny eto. Ary le fetrany a tsy officiel hoe nivoaka calendrier ka hoe ianona hatreto ny fetra nenazy ianona hatreto fa tampoka be le fetran'le izy, tsy voafaritra tsy voafetra, de zay le isintomako ny saintsika hoe kanefany kosany a misy tena hoe fahasambarana sy le heverinao fa tena mahatafita anao a tena mandrakizay mandrakizay le izy. Zay vao tena hoe tsy voafetra, fa ny sisa voafetra daholo raha mbola zavatra eto e! Na ataoko hoe re hiverenako indray le risoriso sy ny sisa teo, na ataoko hoe nanao risoriso ianao dia azo ohatra le taratasy notadiavinao, fa mbola misy fetrany koa ny afahanao mampiasa an'iny. Ohatran'izay. Mety hoe nilahatra rano ianao dia nalainao le rano, nisongonanao ny olona, nopaopainao ny olona, toe-tsaina ratsy izany. Fa rehefa azonao le rano mbola misy fetrany koa ny afahanao mampiasa an'iny, mbola hiverina eo ihany ianao anie. Fa tsy hoe zay dia zay dia inona ianao, rano miboiboika tsy mety ritra mandrakizay ho an'ny taranaka fara aman-dimby, zafiafy sy ny sisa. Misy fetrany daholo ny zavatra rehetra rehetra. Fa sintomiko izany ny toe-tsaintsika hoe. Ny tokony any amin'ny zavatra tsisy fetrany rehefa mba hitetika ihany, rehefa mba ho tia tena ihany dia any amin'ny zavatra tsisy fetrany azahoanao fahasambarana, dia izay ilay tombony be azo rehefa miaraka amin'i Yahoshua ianao. Plus ianao maheno hoe ah nandeha marina aho, tsy maninona aho ohatr'izao, mety fijerin'olona maty antoka aho. Fijerin'olona taraiky eto a, fa nandeha tamin'ny marina, henonao mihitsy ny fahasambaranao hoe nahafaly an'ilay mpamorona anazy aho, dia rehefa faly izy a, dia faly be aho satria azoko antoka izany hoe tafiditra any aminy aho raha miala ety. Azoko ilay fahasambarana tsisy fetra mandrakizay. Izay ilay toe-tsaina tiana atsipy eto amin'ny fandaharana Korana Korana Moraly hoe ovay amin'izay ny toe-tsaintsika handinika ny tena ho avintsika, ny tena mandrakizay antsika dia le fanahintsika. Ovay amin'izay izany ilay toe-tsaina. Tena nahafinaritra be nitondranareo an'ilay lohahevitra. Tena mankasitraka, mankasitraka fa tena hoe tafita le le fandaharana, tena mahafinaritra be. Ary famaranako azy hoe anisan'ny lasa toe-tsaina ratsy tao anatin'ny olona dia le fankafizana ny ratsy sy ny fahotana, any ka tsy manana toe-tsaina intsony hoe tsara izany afaka amin'ny fahotana. Dia raha maheno olona mitory hoe afaka amin'ny fahotana hono, tsy marina izany. Tsy misy izany, tsy mitombina izany. Ary ankahalaina indray ny olona afaka amin'ny fahotana noho ny olona mpanota. Ankahalaina indray. Dia inona moa izany fa dia ilay sary tamin'ny andron'i Yahoshua hoe alohanay Barabasy toy izay Yahoshua. Ohatran'izay mihitsy. Izany izao ilay toe-tsaina amin'ilay hoe tsy mahafantatra ny Mpamorona azy intsony ny olona, tsy mahafantatra ny ny hasarobidin'ny famonjena an'io fanahy io sy ny hoaviny dia manentana antsika any an-tokantrano hoe tena mahafinaritra ny miaraka amin'i Yahoshua satria ny tombony azonao rehefa avy eo dia azo antoka ny mandrakizay anao, ny mandrakizay ny fanahinao. Dia amin'ny heriny anio toy izao indray anaty lohahevitra hafa sy vahiny hafa indray. Veloma daholo nareo rehetra rehetra dia veloma ihany koa nareo any an-tokantrano. Veloma. Veloma.